Aia ianareo, atsika hikoragna. Aia nareo havagna jiaby atsika hikoragna resaka resaka ty état état fédéral ty mi-dérange mi-dérange olo jiaby ty. Aia nareo atsika hikorokoragna. Za ty tsy ho ela eto fa za hiambiambigna anareo hely après tsika mikoragna. Za ndraiky tsy ho ela. Aia nareo. Ino vaovao, ino maresaka. Bon, alefa koragna ty fa za ty tsy ho ela après anareo koa maregny alefanareo partagenareo agny. Fôtony za maly un petit peu hein, ty ndraiky tsy ankany fa volagna valiagna volagna. Peut-être que amin'ny olo ty olo valiako ty hoe mety noho za boaka amin'ny faritry zay tsy intelligente, zay tsy intelligent ke valiako fo. Za zegny amaly Jonathan Malagasy Gen Z. Valiako anao Jonathan. Mety tsy amin'ny niveau d'intelligence-nao amaliako anao mais valiako fo anao Jonathan. Mbola tsara atsika jiaby malagasy, mbola tsara patriote, mbola tsara koa anao Jonathan. Jonathan Gen Z izy nikoragna resaka état fédéraly hoe mandinia atsika. C'est vrai. Maro raha nivolagniny igny marigny, maro, mais alaiko ahitsiko hely ahitsiko hely anao Gen Z Jonathan Malagasy. Izy nivolagna hoe fa atsika amin'ny faritry ho izy manky fandiniagna, atsika zegny tsy mandiniky, manky fianaragna, atsika tara, marigny. Aza diso atsika amizay fa atsika tara. Atsika amin'ny faritra ho izy, atsika tara amin'ny fianaragna, atsika tara momba teknôlôjia, atsika tara momba infrastructure. Marigny, marigny atsika tara. Mais atsika tara sur la forme. Défaut tsika tara sur la forme. Mais sur le fond, avako aby. Sur le fond, système ny Madagasikara zo io sur le fond amin'ny faritry manky fianarana, amin'ny faritry manky infrastructure, amin'ny faritry manky technologie. Sur le fond, anareo azafady volagna zegny, anareo Atana, anareo Merina ny renforcer système ty ho karaha io niany ty. Fôtony hoe ho avy adipoko. Hitanareo raha ny commencenareo io izy koa hainareo fa raha ny commencenareo io tsy miady amin'ny firenena Madagasikara jiaby, adipoko zegny c'est inévitable. Adipoko c'est inévitable izy koa tsy zahay no miôva fa anareo Merina tokony miôva. Ho avy za. Za nivolagna marigny sur la forme marigny Madagasikara amin'ny faritry manky marigny tara marigny amin'ny fampianarana. Mais c'est un système bien visé. C'est un système bien travaillé aviany faritra niany ty anareo mivolagna fa faritra tara. Mais c'est un système ni travaillenareo dès le début. Après Ratsiraka avako aby. Après Ratsiraka. Le système scolaire, système formation ni concentrenareo jiaby Antananarivo après Ratsiraka. Bourse olo amin'ny faritra peut-être on va dire à 5%. Mais les trois quarts du temps anareo amin'ny faritry mirehareha anareo atana mpianatra Antananarivo mirehareha amin'ny bourse ne à Madagasikara ne à ivelany Madagasikara. Anareo koa mi-accuse tara accuse tsendriky fomba fagnanaova fomba fagnanaovanareo système système ny Madagasikara ty, système ny faritra, système de formation ny faritra, c'est voulu, c'est volontaire. Mazava anareo mivolagna hoe a fa anareo mitady état fédéral patati patata, anareo ma mivolagna Antananarivo tsy efa système état fédéral ataonareo io. Anareo neny miconsidère fa Tananarivo tsy région fa Tananarivo firenena izy koa mety ivoanareo hoe fa Madagasikara io atao hoe Tananarivo nivoanareo zo. Centralisation io rako bilagny. Rako bilagny io fa anareo fa état fédéral anareo Tananarivo ao. Anareo même, je vais même dire pire, anareo tsy état fédéral, anareo mi-coloniser Madagascar. C'est un système colonisateur ataonareo Tananarivo. Anareo aminjaiky après anareo mi-accuse hoe amy faritra. Azafady, za mikoragna maresaka zegny fa za koa fa mi za koa fa mikoragna fa karaha ty. Anareo Antananarivo, volaniko aminareo, anareo fa pire ka état fédéral. Anareo système nareo, système colonisation, tsisy raha différence na araiky. Anareo mivolagna zay tara anareo, est ce que hitanareo normal technologie Antananarivo à deux pas ny faritra? Anareo technologie anareo plus avancé, anareo ma mivolagna budget mirina. Izy koa budget tsy amezanareo, mba karakory ma izy koa budget ampivoatra technologie Madagasikara tsy amenareo, mba karakory amizay ma ataon'ny technologie nay ao mba hivoatra? Budget nareo midécide, tsy état fédéral zegny, tsy colonisation zegny. Anareo anareo midécide azovy olo tafiboaka amy sport. Izy koa tsy anareo, anareo fo tafiboaka amy sport professionnel. Anareo Tananarivo, anareo merina, anareo ma mivolagna aminay agny tsisy tsy haiko mba tokony tafiboaka amy sport. Izy koa zay ao tsy tafiboaka amy fianarana, mba tokony raha hafa mampatafiboaka zay na ino aminareo ao fo. Anareo midécide aminay agny, anareo midécide azova atao maire, anareo midécide azova atao ministre, anareo midécide azova atao député, anareo midécide azova atao gouverneur. Anareo borzany, anareo merina, tsy tianareo zegny et pourtant c'est la réalité. Tsy adipoko fôtony système nareo atao nataonareo dès le début. Tôt ou tard, on va tous, soit on va tous embarquer dans les bateaux, on arrive tous ensemble, soit on va tous couler. Tso anareo na nahita fa anareo igny ny avancé. Non, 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 anareo nagnano commandant, ny commandant de bord. Mais sachez une chose, Madagasikara io tsy ny merina za raiky fa anareo miconsidère Madagasikara ninareo fo. Izy koa volaniko raha mety niveau anareo Tananarivo natao hoe fa à la place Madagasikara natao Tananarivo, anareo vao nalohany nagnano zo fôtony anareo pire ka état fédéral. Anareo ny micoloniser Madagascar entière zegny antony ny volaniko. En plus anareo micoloniser mira valavo tany idiranareo jiaby amy faritra foutu biafa anareo maso fôtony izy koa tsy navoabiagnanareo masonareo zegny tany idiranareo merina jiaby amy faritra mandoaliky fôtony anareo niny nareo mira valavo tany idirany valavo tsisy raha manjary. Tany idiranareo jiaby mira tany idirany valavo tsisy raha manjary. Après anareo mivolagna hoe anareo tara e hoe marigny zay tara, mais sur le fond anareo nampatara zay. Hitanareo normal, mais système économie anareo fo mahay système économie anareo fo. Izy koa anao Gen Z, anao koa Jonathan, anao Gen Z marigny, tsonjoa Gen Z nay amy faritry tsonjoa raha manka amindro agny tsonjoa fôtony anareo fa en avance. C'est comme ça on fait. Izy koa hainareo, anareo en avance, mais à ce moment là iadiva koa ninay mba hampavancer zay. Y a un début à tout. Izy koa fa hainareo fa zay tara amy fianarana, anareo tsy tara aminjay boka aloha aminjay boka anareo avia aviana zava raha ataonareo ndray an ivelana aty mbola atao Air Madagascar ah Air Madagascar fa anareo fo, anareo borzany, anareo merina ao. Est ce que hitana hitanareo raha koa fa mikasika anareo avantage nareo tsy jirenareo? Izy koa anareo fo miprofity, tsy midérange anareo fa leran'olo amy faritry mitretre, là ça vous dérange, là anareo touché lerany olo olo mitretre. Parce que aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Réseaux sociaux ty maro olo tsy nianatra ny fo sa peut-être tsy nazonareo onogno tamin'ny handra anareo mila nagnano système colonisation. Madagascar, c'est colonisation, colonisé, colonisé, ancienne colonisation, colonisé par les Merina, mais seulement c'est très mauvaise colonisation. Fôtony raha jiaby ampela an-tagnanareo, ça se transforme en vinaigre. Raha jiaby izy koa raha mifaritry raha jiaby ampe anareo mahay raha anareo karaha mahay raha anareo karaha misy. mahampy technologie? Nagnino ma raha mahampy anareo mampandohaliky Madagascar? C'est là où en fait anareo le vraiment olo mampandohaliky Madagascar. Vous êtes des minorités hein, mais souvent raha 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 minorité tsy manjary, ça fout tout en l'air. Azafady, koragnako koragnako zegny tsy hoe koragna nino fa koragna marigny. Anao amina Gen Z, Jonathan, Jonathan, anao nivolagna hoe anareo, oui, zay miassume marigny, zay tsy mahampy. Mba karakory ma ataonay andeha hivolagna zay mahampy? Anareo za mivolagna hoe fa ya tsy marigny raha volagny Jonathan, marigny raha volagny Jonathan, mais seulement Jonathan adignanao nivolagna fa anareo na iry dadilanao tagny naviany zay amy faritry foutu an tany idiranareo merina jiaby. Le problème, zay marigny naïve, zay naïve saverinay fa anareo io olo manjary, saverinay fa anareo nahampy fianarana, anareo ampivoatra Madagasikara. Au contraire aby mbola faharatsirika, mbola inflation zegny olo jiaby mba ni profite, mba hain mba hainao olo mihina au moins deux fois par jour. Aujourd'hui ah retry retry raha valimanana jusqu'à anareo niany ty rampy alantagnana anareo ino aparika Antananarivo ao, aparika Antananarivo ao, Madagascar à genoux. Et ça, c'est volontaire anareo merina, ça c'est volontaire. Budget tsary nirina fizaragna anareo volaniko, anareo midécide zay atao. Christian Ntsay, Christian Ntsay maty igny, Christian Ntsay igny tsy anareo nifidy zegny, anareo miguide Christian Ntsay amy télécommande. Ino raha vitany Christian Ntsay tamy faritra ino raha vitany Christian Ntsay? Fôtony anareo miguide fa eta anareo alainareo mouton jiaby, mouton hitanao, hitanareo olo tokony mahampy formation Christian igny ah fa nantsoritinareo malaky beka capacité d'être crédible totofinareo anareo amindraiky mi midécide. Christian niana anitra ny Andry Rajoelina, pourtant Andry Rajoelina président de la République izy nagnano zay raha nataony Andry Rajoelina atao. Christian Ntsay, en vrai, za ty olo mivoyage en Afrique, en réalité izy koa misy olo amy gouvernement ao amy tanànanany agny mandroso, misy raha mivoatra, lalagna zegny tokony nivoatra izy koa taminay tamy faritra lalagna. Za ivolagna aminay a Diego, Christian Ntsay baka Diego zay tsy tokony mijaly lalagna fa Christian Ntsay ny formenareo nampandrevo zay. Mba karakory ma anareo ma? C'est pas les genoux qui portent le chapeau hein, c'est la tête. Quand les genoux portent le chapeau, c'est que la tête n'est plus là. Zegny zegny naviany zahay zay amy faritry tsy mandroso parce que pendant que zahay la tête n'importe le chapeau, anareo porte le chapeau à notre place. Izy koa ana niany ty ya anareo tsy mahampy fianarana ah oui, mais en attendant raha tokony mahampy atsika jiaby tsy amaizanareo atsika jiaby anareo. Centralisation io volaniko aminareo zegny, c'est rako bilang, c'est une couverture, mais en vrai vous êtes un vrai état, état fédéral io fa amitsika ao anareo Antananarivo ao fa firenena anareo miconsidère anareo io, anareo miconsidère nareo firenena. Anao tsy mandiniky anao na anao nianatra boka anao tsy mandiniky izy koa anao mandiniky hainao tsara fa état fédéral nangatanay io angatany faritra io izy io fa aminareo ao, izy io fa aminareo ao ndre anareo pire ka état fédéral anareo micoloniser tout Madagascar. Mais izy koa misy un jour adipoko tsy maintsy aboaka aminareo merina ao, tia anareo zo amiboaka aminareo, anareo responsable, tsy tia anareo responsable ny adipoko. Oui, ndre anareo tsy miagnatra mivolagna fa ya amy faritra manque technologie, manque infrastructure, patati. Nareo tsy miagnatra mivolagna zegny a anareo ma mivolagna technologie io aviavy karaha io fo fibre io aviavy karaha io. C'est une question de budget, c'est une question économique. Mba Antananarivo anareo tsisy ressources naturelles et pourquoi anareo plus évolué que les autres? Parce que déjà anareo anao mivolagna Jonathan, anao mivolagna c'est un vrai arnaque, mais vous êtes le premier arnaqueur. Zegny aviananareo io etat federal ve zegny ave anareo anie zegny ave avianareo mahavita mi coloniser tout Madagascar. Fôtony anareo le premier arnaqueur ary le dernier arnaqueur. Anareo mivolagna fa etat federal c'est des c'est de l'arnaque. Ah ben oui! Hainao hainao fo karaha volagninao io parce que c'est ce qui c'est ce qui se passe à Madagascar. Etat federal colonisation io anareo ao tompinjo. Anareo premier arnaqueur ao. Misy olo miarnaque Madagascar pire qu'anareo merina. Anareo tsy miconsidère Madagascar io, anareo tsy miconsidère zay amin'ny faritry gasy. Marigny fa tsy marigny. Saverinareo fa Madagascar fa merina fo. Madagascar fa borizany fo. Anareo tsy mahay anareo tsy mandiniky fa Madagascar ny olo jiaby. Fa lerany zahay mandiniky Madagascar ny olo jiaby anareo midérange, midérange anareo, ça vous dérange. Leranareo volagnin'olo merina merina, ça vous dérange. D'un coup anareo anareo direct anareo amnésique nefa comportement anareo nino. Anao Jonathan, est-ce que anao miconsidère Gen Z amin'ny faritry malagasy? Anao voanalohany tsy miconsidère Gen Z amin'ny faritry gasy. Anareo anareo jiaby merina io. Marinareo misy ny tsara fagnahy, misy ny ratsy fagnahy. Raha ny lovainareo aratsiam-pagnahy. Raha ny lovainareo dia magnambanimbany gasy sambanareo. Io raha lovanareo merina.